Eo amin'ny tontolo ara-toekarena tapitra tamin'ny farany volana jona lasa teo ny fifanarahana eo amin'ny fanjakana malagasy ireo mpandraharaha ara-tsolika mikasika ny vidiny solika raha ny fantatra moa dia nisy ny fivoriana ny rahan'ireo tota androany fa mbola tsy nisy kosa ny zavatra tapaka tao anatin'izay. Nanomboka ny volana janoary dia nitovy avokoa ny vidiny solika teo anivon'ny mpitsinjara solika eo amin'ireo kompanie efatra. 7.7 ny litatra amin'ny lasantsy ary 7.72 ny gazoal. Nisy ny fifanarahana teo amin'ny fitondrahana sy ny mpandraharaha ara-tsolika, fifanarahana naharitra enim-bolana ary ny farana ny lahady lasa teo mikasika ny vidiny solika. Raha ny tokony ho izy izany dia tokony miverina amin'ny antsoina hoe liberté de prix na malalaka ireo mpandraharaha ara-tsolika amaritra ny vidiny solika. Tokony miomana amin'ny mety ho fiakaran'ny vidiny solika arak'izany ireo mpanjifa. Raha ny fantatra dia nisy ny fihoanana teo amin'ireo solotenan'ny fitondrahana sy ny kompanie androany mba andinihana indray izany vidiny solika izany. Tsy mbola nisy ny zavatra tapaka fa voalaza fa ny filan-kevitry ny governemanta no tokony hamaritra ny lalana tokony hizorana.